noratra pejy vaovao, tantara vaovao, ary sanatria miantsampy amin'ny azo tsy fantatra, fa miantsampy amin'izany antoko maitso izay diso fantatra loatra teto amin'ity firenena ity ny fitsimbian'ny tombontsoiombonana, ny fiadiana amin'ny kolikoly sy ny fitadiavany ny atao hoe tany tandalana. Teto Andilamena mantsy no nanavahana voalohany ny atao hoe vary amin'ny tsy farifary tao anatin'izany antoko maitso izany. Mahafinaritra ka amafisintsika io araka ny nataoko teo nampahatraina isika, nampadroana isika, ary rehefa tonga ny fividianana dia tambazam-bola. Dia hoy aho tonga eto aminao isika izay valopolo isan-jato natao tsinitsinina ao anatin'izay fotoana rehetra izay hoe izaho kosa mametraka anao ho olom-pirenena. Olom-pirenena ianao fa tsy olon'olom-pona, olon-tantara ianao fa tsy olon'olom-pona. Ary fomba fanaovana politika vaovao mametraka mihitsy ny hasina hanaporofoina amin'izao tontolo izao sy ny malagasy fa ny eto Andilamena dia manana say fanahy fo afaka mandalina, afaka mamantatra ary vonona hijoro amin'izay safidiny izay. Nively rano ataoko amintsika tsirairay avy tonga eto dia hoe tontolo ivelomana mampiadana. Tontolo ivelomana mampiadana izany koa dia tany afaka mamokatra. Haitsika fa varo ny foto-tsakafon'ny malagasy. Haitsika fa hatramin'ny ela no nilazana fa miady amin'ny fahavitantena ara-tsakafo isika. Hatramin'izao ny antsasamanila ny varo hoanina hafarana avy any ivelany. Dia ho gaga ve ianao hoe fahaleovan-tena tsy ara-toekarena, tsy arahana fahaleovan-tena ara-politika. Izany tontolo ivelomana mampiadana izany, mpianatra tsy hanampy isany tsy hanaso. Fa fampianarana mitodika amin'ny harena voajanahary ananan'ny faritra tsirairay. Mba hananany mpampianatra ny hasiny amin'ny fanabeazana taranaka. Tsy sanatria tsika hanana taranaka hobado ka mataon'ny sasany karazana endrika fanandevozana vaovao ho an'ny vahoaka malagasy, ny tsy fahaizany mitatana an'izany fampianarana izany hatreto. Fampandrosoana tsy maintsy miainga amin'ny tontolo iainana, ny rano fisotro madio no tena fahasalama, ny tany mamokatra sy ny fahaizana manatsy azy mampanankarena, ary sy ny Madagasikara iasa ho an'ny